mikorotana ny fiainanao fa vao metitra fotsiny andriamanitra, vao mandalo fotsiny andriamanitra, dia tonga dia anao ihany dia efa mahita lamina izany fiainako izany. Aleloia, alamina hatrany amin'ny zavatra rehetrarehetra tamin'ny kely indrindra, averiny amin'ny toerany ny zavatra rehetra, apetrany amin'ny toerana ny zavatra rehetra, satria izany mihitsy andriamanitra. Aleloia, naoronana ny tany anery avana malala dia efa nataony taminy ambaratonga tena mety tamin'ny filaharana tsara. Andriamanitra tsy mba mahay manao kitoto io andriamanitra efa fatsika io, fa andriamanitra tena manao zavatra tena tsara. Aleloia, loatra lavitra zao nahetrezay heritreritsika ka dia mirarintsika rehetra indray androany mba hahita nyizany hoe fanatrehan'andriamanitra atanatyty fotoamavaka ity, fa zany nytanytsika rehetra rehetrindra vavakatsika amin'izao fotoana izao, anomboka ny fotoana isika anetraka ny fotoana rehetra eo ampelantanan'andriamanitra amin'ity androany ity indray. Tsotra anao izay Jesosy midera makalasany anaranao, manome voninahitra anao izay andriamanitra, satria andriamanitra tena tsara tokoa ianao amin'ny fiainanay, ary narindra anao ny fiainanay Jesosy, narindra anao hatramin'ny kely indrindra Jehovah andriamanitro ny momba anay rehetra. Misaotra anao izay fa tonga etonay izay androany, nantsoinao avy tany alavitra Jehovah andriamanitro, notantaninao avy tany amin'ny toerana lavitra Jehovah andriamanitro, fa tonga eto isaoranay anao izany, isaoranay anao ny fahatongavana eto androany, isaoranay anao ny fitantananao ny firenay tsirairay avy. Aleloia, tany amin'ny toerana rehetra misy anay tany Jesosy, fa nyvoivoitany ny fanahinao masina, ny vivoitany Jehovah andriamanitro, tsy voafetra ny elanela tany andriamanitra, ny fahalavirina Jehovah andriamanitro, fa afaka ny vovotany amin'ny toerana rehetra misy anay tany ny fanahinao masina, ary dia tonga eto ihany koa izay androany, tonga eto izay Jesosy hitady anao a, tonga eto izay Jesosy hanome voninahitra anao a, tonga eto izay Jesosy hiakohoka eto anatrehanao Jehovah andriamanitro. Fantatra efa ao aminao ny zavatra rehetra anay, ianao no arena anay andriamanitra, ary raha milaza ny teninao fa any amin'izay misy ny arenanao dia any koa no misy ny fonao Jehovah andriamanitro. Ao aminao no misy ny arenanay, ao aminao no misy ny fonay, ao aminao no tatiavanay androany andriamanitro. Misaotra anao izahay raha misy olona etsendra mba mandalo amin'izao fotoana izao Jehovah andriamanitro, tsendra tonga eto fotsi izany ona izany, tsyana programa no eto, fa tsendra mba mandalo eto Jesosy io mangataka aminao sady a ny kasiky ny fanainao masinay hamakivaky any anaty ny tokantrano, anatin'ny fiainany rehetra mihitsy andriamanitro, tena hoe hidiranao lalina mihitsy ny fiainan'izany olona izany Jesosy io, ho alaminao arak'izay tianao, ho arindranao araka ny fombanao Jehovah andriamanitra. Manatrehanay efa izany marenana eto Jesosy, mitady anao izahay veromay izao fotoana izao raha tsy eto ianao, tahaka ny tsy tonga teto ihany izahay, mihoatra lavitra noho tsy tonga teto izahay andriamanitra raha tsy eto ianao a, fa mino misy natoko izahay fa manatrika ilay etonao, satria Jehovah andriamanitro efa niteneninao izay Jesosy fa raha misy roana telo vory amin'ny anaranao naiza naiza ny angona androna telo amin'ny anaranao dia eo afovoany anao, dia mino izay fa eto afovoanay anao amin'izao fotoana izao, eto anivonay anao, ary samy mandray samy mahita, mitovy avokoa ny fanitsapany rehetra amin'ity androany ity anatin'ny tokantrano izay mandreha an'izao fotoana izao. Misaotra indrindra Jehovah andriamanitro, voninahitra ny dia atolotrevanao rery any. Aleloia, amen. Thank you.
Sekarang yang orang pun ayam tuh tuh susah kerjaan tu. Tunggu tuh nasi yang diman Yesus. Ia tuh melayan sara indin. Ia tuh melayan mana nasuf nanti nama lahat indin tuan fena naya diman. Ia tuh melayan mana nama asal kan lelaf. Apa kamu cer? Apa kamu cer itu kan atun fu? Aja atun fena lelaf lain di susah kerjaan tu. Tunggu tuh saya yang diman Yesus. Nyun kita nanti yang nasi. Eta lon faisano, eta lon yerno lepe, eta lon yerno makara tu kandinan. Santa te lo tamanse no kandinan tu. Santa te ne no Jesus. Nanti mulat na mo pa na wasa de sa yin diman te fa na santa te. Fa tsumise diman tu ita no. Tsumise tu vi no. Sen to sa to tam ne na nat na na watanse. Sa to tam ne diman tu. Ni na na kaitia no. Satu yang fautan, yang lut, yang faham dia langsung faham rina. Semana lapten yang lut sefandiman, fandiman fata tengke tini, fandiman tasne yang tunenau, fandiman tasne itarai menenau, fandiman tasne yang doli menenau asne desan, angkai kena inti menenau, haleluya. Angkai kena lapten musim itu kena faham, angkai kena itu susu, angkai kena lapten nun medi. Fahat na isana kay nula meto nama na hindi na kay kena Jesus fabula kay kena hindi hindi na wadimant ang jana ng tapon na Jesus bitira tayo at ang funay na usofto nso ako kamaksakin na tayo na wadimant ang funay na anam bota na yung tiyento ang iti sa tiyento na mlaza pang sinu tapo tapo sinat faivovov pang sinu tapo faivovov sinat faivovov faray sangyo na Nasib itu tu kan nasib itu mereka boleh untitan sih. Arti tu dah fasal. Muratun tu faham. Fajuan Yesus malau. Misalnya untuk tahu nak naik yang zaman zaman. Mereka fakti tak tida. Ia faham sih di mata. Nifuna insan naik. Nito panan itu dia tu nanti aku. Fajuan. Rasa Yesus malau. Fajar tu dia lawan fawan naik. Ia tu dia lawan fawan yang nemantuk. Yesus malau. Fakta tu faham anak tu faham faham rute pion fira na injai no tiang tuan itu faham ya luar sana Yesus ya ambang funai okey na wana bota mubalai okey na wana bota Yesus mana macam apa pun funai lah na Yesus ya men Yesus
Sesuai itu mas? Penjuan dia mana malala. Caca tu nawa kamu zahat atau sunsi sosyum fena mau. Atau flua laharan. Cerita tu, an melala nana waktu. Caca je campur nawa jemant. Camp kamu zahat atau nawa fena ku. Satena zahat je campur nawa haleluya. Sami cikare campur nawa zahat penjuan itu susu. Sahane Jesus eno mifenoe. Fedara lafta mo. Fedara teo eno Jesus. Tsrefa misustona. Tsrefa hafaka. Fontade rosu anupono. Fayeno mitu lua lara ne mifeno. Yeno mitu nui laiko. Asa vila no tafa sarka mnoa. Fafanda tragedini. Faisanto isao. Tesatri andremantu. Mura yewe no mtafna. Mura yewe no mbumba. Hallelujah. Sina mela na usafti tizo tulso witi. Sina mela na usafti ni alundremu tizo tulso witi. Fambula yewe no mtesus. Sami mtenga zanti ya leta leta tuma. Tami sulet metu mifafaka yanza nulisa. Metu wanupona jemata yanis. Fanatona bukamu zahabu tofia. Isabuta marpe. Mbula natoni elu lala na nandimanti. Napeta muzahabu teipenu nandimanti tofia. Kia fana malaya. Jesus tenilaza mazahabu tamziki. Fanate nye iti kiasi. Nye iti kizi lepe indinda yofene ziki. Yude nilafu tiki ya unu izi. Fanate mafu nye iti kiziki. Tetazula zeno pia. Nous avons dit que nous avons été sous la terre. Nous avons dit que nous avons été sous la terre. Nous avons dit que nous avons été sous la terre. Nous avons dit que nous avons été sous la terre. Alléluia. Sorte de Jésus. Amen.
fiao anaty andavanandro. Misaotra ny fahendrenana tamin'ny fitondrana mba ho anjara masoandro. Misaotra ny mpandavaka tsy fantatry ny saina amin'ny mahoitsotra mba hahatonga anay hitraka manantena fifaliana sy fiainana misotra. Matetika azan'ny amponao, tena lay ny fenaky fina, fino
fitenenana ilay ire ianao dia tena voakasika ny fony hoe tena marina ve izany jesosy fa hitondra fiadanana ho atiko ianao tsy azonay an-tsaina mihitsy hoe ohatriny ahoana izany fomba iasan'andriamanitra eo amin'ny fiainanao ka afaka itenenanao hoe miatana na sanatra fa niraina tamin'ny finoany zany izy zany tao anaty ranomaso nytenenana hoe raisiko ianao jesosy a fa fantatro fotsiny fitondra fifaliana ho ahy eo an-tsaiko amin'ny fomba ahoana tahaka ny tsy afantaranao koa ngamby androany amin'ny fomba ahoana ahoana mety impossible an'izany hoe za zao mbola anampifaliana anampiadanana fariavana malala tena marina izany ao amin'andriamanitra ao ihanytsika ny afaka manana an'izany dia itenanao mihitsy androany hoe tso ihany jesosy fa mbola eo tso ihany jesosy fa mitsangana tamin'ny maty dia niakatra any an-danitra ry avana velona mandrakizay eo isan'andro isan'andro antsika rehetra izay mbola mila azy na rovina na rovina hatramin'ny taranantsika faravany dimy mbola afaka miantso azy foana afaka miankina amin'ny foana satria mbola eo foana jesosy miavana tianao andriamanitra alleloia
mpiaritsy manao Jesosy manalo. Ianao ny tokiny fonay Andriamanitra. Ianao nametrahana ny fonay. Efa nahita dokumentaire ny avana malala indray andro. Dia nahita indray ny karazana olona maro. Ary tatoato lasa be dia be mihitsy izao izany zavatra. Karazana olo malaza. Artista malaza be ireny. Dia aika izy ireny ndry avana manao pacte amin'ny devoly. Manao fahalalana amin'ny devoly dia ny zavatra tenenin'ny zareo ry avana azo ilay zavatra tena nangatahana. Tsy rehetra na ny riny laza vola dia tena azony tokoa. Dia tao tena tsy mandiso fanantenana tokoa ilay devoly a satria tena manome izy. Anome dia ireny olona hitantsika malaza be ireny. Fa izao ny zavatra tenenin'ny zareo ry avana malala. Izay ozy izy mivarotra ny fanahinay tamin'ny devoly. Dia azonay ozy izy ny zavatra izay nyfanarahanay taminy. Satria izay nyfanaraka taminy dia azonay ilay izy. Fa aika ozy izy ilay izy tsisy dika. Ary saika ohatra ohatr'izany daholo ny zavatra tenenin'ny zareo hoe aika zavatra tsisy dika akory ilay izy. Zavatra tsy mitondra makaiza akory ilay izy. Misy mihitsy no miteny hoe nanenina satria mivarotra ny fanahiko kanefa tsy afaka mihevitra intsony, tsy afaka miala intsony. Nefa ireo olona ireo maninona, olona sady malaza ireo no manabola no manan-karena. Betsaka ny mitsiriritra azy. Eny amin'ny fanahoana ny olona ti azy mitsiriritra azy. Fa ireo olona ireo no miteny hoe manenina izay. Aika misy zareo rehefa tonga hoe ianao omeny an'ilay zavatra ianao tena omeny izay ilainao fa rehefa tonga ianao tsy sitraponao intsony amin'izay ny atao. Fa misy zavatra be dia be izany ry avana malala. Tsy ianao intsony amin'izay no mandidy, tsy ianao intsony, tsy izay tianao, tsy izay toerana tianao alena ilay anao, tsy izay sakafo tianao hohanina no hohaninao, tsy izay zavatra tianao ataona ataonao. Fa misy karazana zavatra be dia be ao apetrany. Hoe tsy maintsy izao ny atao, reto tsy maintsy atao ary raha vao mivadika amin'izay dia tonga dia maty aina ny manefa. Dia kivy ny olona hoe aika izany. Tsika ndray lavana manina. Tsika to mivavaka tsika. Mitady an'Andriamanitra tsika. Manompo an'Andriamanitra tsika. Manao ny sitrapon'Andriamanitra tsika. Dia ny zavatra tsapatsika tongotsika dia mahatsiaro fahafahana. Mahatsiaro mihitsika hoe afaka. Mahatsiaro mihitsika hoe libre. Izay moa mitsapatsika voalohany. Ohatra mbola tsy misy zavatra be hoe inona ny voaray antsika. Fa tonga dia any anatitsika any aloha ny zavatra. Matsara aloha hoe afaka zany. Aleloia. Afaka tamin'ny fatorana. Afaka tamin'ny zavatra maro. Manam-pifa lina. Fa manaraka an'izany tahirin'Andriamanitra isika. Miavana ianao io aza matahotra ianao. Fa io fiekelezantsika aina io nge avana malala hitan'Andriamanitra io e. Ary tsy misy miafina amin'Andriamanitra io. Aleloia. Ho avy ny fotoana. Valin'Andriamanitra amintsika izay nataontsika. Mihoatra lavitra aloha izay nataontsika. Mamalin'Andriamanitra antsika miaritra isan'androsan'andro manompo azy io. Ary tsytsika izao mihitsy ny teny fa nanenina nanompo an'Andriamanitra sanaty izany ry avana malala. Tentaretretrazanao tompo arasako foana na de tsy mamony finazany aviavy mivoa matikanao na tsy mety avoko zay rehetra tao mino fa mahay anao tokony lalakale mino sy lalana misokatra ho Sampai jumpa di video selanjutnya.
De
tahaka izany tsika. Rehefa fahazavana tsika, isika izay vitsy fa mitabana amin'Andriamanitra ireto, aleloia. Dia aza matahotra ianao. Fa ianao ao amin'Andriamanitra ny courant manazava anao. Ao amin'Andriamanitra ny herinaratra manazava anao. Fa ny ataonao ianao ilay ampolina fotsiny. Manaparitaka an'ilay fanazavana fotsiny ataonao mandray an'ilay herinaratra dia manaparitaka fotsiny. Fa ny heritsika rehetra ao amin'i Jesosy ny hafana malala. Ataontsika ho fahazavana. Andatsika ho fahazavana izao tontolo izao. Fa ilain'Andriamanitra ianao. Aleloia. Hanazava ny manodidina anao. Amen, Jesosy. Thank you.
Terima kasih.
Azaparina fotsy mamonjy fitombavaka sy mieno hira fa aza dinona no miteny hoe tompo tazony ambao tonga any an-danitra aza velanao tavela tavela eto a amen ivavakatsika amin'izao fotoana izao hitra mitoritenytsika manokana fotoana ianao manana fifatotoana fa fotoana anatin'ny herinandro zany tsika tsy miaino mitoriteny indrindra amin'ny sabata tahaka izao a de mety horeraka ihanytsika mandritra ny anemana fatotsika tena angataka ambany hoe tompo mitenena ianao mitenena fa vonikianao anao zahay mitenena fa miandrandra loharano velona avy aminao zay misaotra anao zay jesosy tamin'ny fotoana misaotra tamin'ny fitombavaka misaotra tamin'ireo hira na de reo teny rehetrarehetra jehovahandriamanitra izay natao zay nitenenany mpanompo vavinao tena tsefatsefany rehetrarehetra teny de tena hoe balsama manasitrana ty anatin'ny fonay a tena hoe hafanana midina ty anatinay afo midina ty anatinay manafanany fonay amin'ny fitiavana anao a de soranay ianao reny da tonga koa nitoriteny androany fotoana hitoriana teny jesosy de mijoro eto amin'ilonao ty mpanomponao mpanompo tsy maso ianky
ary tena tsy manam-pahalalana ny fitsapava Jesosy. Fa mangataka amin'ny herinao, ny herin'ny fanainao masina, hikasika tanteraka momba ampitiavana ity, sokafo ny vavako dia rambaran'ny fideranao aho, sokafo ny vavako dia ilaza izay sitraponao. Oka angina ny amiko mandra ny amiko rehetrarehetra Jesosy, oka ianao no eto, ianao no re, oka ho tapona fa ianao no hita Jesosy aho. Anao ny voninahitra, mitendrehetra, mitendrehetra izay aloka ny vavaka eto androany, dia ho zana tsipika hitsatoka anatin'ny fonin'olona, sabatra roa lela hitsatoka any amin'ny fiainan'ny olona, any amin'ny fonin'ny olona any, dia tsy tory teny ny amin'ny androany fa tena feon'Andriamanitra. Misaotra teo Andriamanitra, dia rahalaza saotra ho anao fanatrehana raha zetra ny devosin'ny satana sy ny filongana, dia tsy manan-kery, tsy manam-pahefana ny elingelona izao fotoana izao, tsy ho tapaka ny fandarana, tsy voelingelona ny connexion amin'ny anaranao Jesosy any. Alleluia, amen. Anao irarai ntsika tahaka ny mazatra dia hitranotory teny any, maka toerana tsara dia maka baiboly any fa manao tory eno tenin'Andriamanitra isika. Alleluia, atolotra antsika rehetrarehetra ty izy ity an, tahaka ny hoe izay mivady zany an, mivavaka ho anareo an, iraha anisan'ny tena mahafinaritra be anahy mihitsy izy ity an, dia atolotra anareo an rehetrarehetra, atolotra ny zanako ihany koa an, ato anatin'ny tokantrano an, dia anareo zanako ary zanakay ara-panahy dia aloranay an ity iray ity. Alleluia, amen. Beijo, cuida, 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 c
Jesosy an. Satra mampinona amin'ny lera mafinahitra, mafinahitra be ny iriny an. Dia tota tsika rehetrarehetra ihany koa. Alleluia. Dia miravaka tsika rehetrarehetra izay tratrantso eto indray androany an. Ny tanan'Andriamanitra ny kasika tsika rehetra. Misaotra anao ny fidiaraka aminay eto indray androany an. Matika fa tanan'Andriamanitra ny kasika tsika tsirairay. Ihany tokoa misaotra anao vilia, misaotra anareo tamin'ny fiarahabana fa valo ambin'ny folo taona ohatra tokoa raha ny andro. Fa raha ny daty an dia rapitso. Valo ambin'ny folo taona ohatra izao izay an natao fisoratanao fisoratam-panambadiana. Alleluia. Raha izao lera izao izany dia efa akaiky ho vita angamba ny sakafo tao ambomirary tao an. Dia tsaroany izany ianao nisaoran'Andriamanitra. Ny tena marina izany dia androany ny fisoratam-panambadiana iny mahazo karapanondro. Mahaleo tena. Alleluia. Hotahiny tompany an mampionina. Tany tokoa ireny tsika menaka misaotra ireo amin'ny firaritra ohatra amin'ny maraina fa dia tena raisinay ampo tokoa ireny an vonahitra dia ho an'Andriamanitra irery any. Tsara ho an'ilay hira ozy manapavibera mafinahitra iny iriny. Atsiarovako kozanako anankiray izay nataony reniny tamin'ny mariazy. Izay tenaAndriamanitra avy hatrany ary tsika dia mirarentsika rehetra tratran'izao miravaka antsika na tratran'ity andro sabata fafinaretany ity an dia ny tanan'Andriamanitra ikasika antsika rehetra. Sambatra ho ny tenaAndriamanitra izay manao ny andro sabata ho fafinaretany ka ianao io izany dia sambatra raha mitsahatra miaraka aminay eto androany. Alleloia. Izay tenaAndriamanitra antsika ao amin'ny bokyny Jaona toko fahasivy ambin'ny folo. Filazantsarany Jaona toko fahasivy ambin'ny folo andinika valo amby roapolo hatramin'ny fahatelopolo no vakintsika androany. Alleloia. Jaona filazantsarany Jaona toko fahasivy ambin'ny folo andinika valo amby roapolo ka hatramin'ny fahatelopolo vakiko amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: ary rehefa afaka izany dia fantatr'i Jesosy efa vita ny zavatra rehetra tamin'izay mba hatanteraka ny soratra masina dia hoy izy mangetaheta. Ary nisy bakoly feno vinaingitra nipetraka teo ary nisy sponjy feno vinaingitra notohizany tamin'ny sopa ka nataony tamin'ny vavany. Ary efa nanandrana ny vinaingitra Jesosy dia nanao hoe: vita. Dia nanondrika ny lohany izy ka nanolotra ny fanahiny. Alleloia. Nanolotra ny fanahiny. Jesosy teo ambony hazo fijaliana ity. Ary ny fotoana farany. Ny fotoana farany voasoratra nahaveloman'i Jesosy amin'ny maha olombelona azy. Tamin'ny aviny niarahana dia tamin'ny olona tamin'ny iarana amin'ny manofo anazy sady Andriamanitra dia teo ny fotoana farany. Adita orinano izy dia maty. Nanolotra farany io matsy ny teniny Jesosy farany indrindra teo ambony hazo fijaliana. Anareo izay mety tsy marana io ilay hoe nanolotra ny fanahiny io voalazany amin'ny Loka toko fahatelo amby roapolo andinika efatra ambin'ny folo enina amby efapolo manao hoe: raha io eo an-tananao natolotra ny fanahiko. Teo izany ny teniny Jesosy farany. Tsy mbola niteny any mihitsy aloha Jesosy. Ninona fijaliany, ninona olana anatrehany dia fantatr'i Jesosy fa misy zavatra tsy mbola vitao. Misy zavatra tsy mbola vitao. Fa teo ny fantany sy ny tsapany fa vita. Mba hatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra ho ny tenin'Andriamanitra. Ary efa afaka izany dia fantatr'i Jesosy efa vita ny zavatra rehetra tamin'izay mba hatanteraka ny soratra masina. Are misy zavatra narahana mihitsy anie rehefa eto a dia maketo a dia tsy mbola eto a fa rehefa eto. Alleloia. Tsy tena Getsemane Jesosy ny teny hoe vita. E voasambotra zany dia vita zany ny amiko. Tsy ny aminy la vita. Tena vita ny amiko ilay olona ozy tsika rehefa mizatra mahazo antsika. Tsy Jesosy ny vita. Tsara fantatritsika izay. Ny tena marina ao arinanio Jesosy sy ny tena manomboka an'ilay mandraka izay. Ka tsy Jesosy sy ny vita. Jesosy tsy vita zany. Efa nisy hatramin'izay ka ho mandraka izay izy fa ny zavatra nampanaovina azy no vita. Ny nilan'Andriamanitra azy teto an-tany, ny nilananazy teto amin'ity tany ity, ny antony nahatongavany teto no vita. Rehavana marina. Teny famonjena azy sy ny famonjenanao zany. Napetrapetraka Jesosy daholo aloha jareo hoe zavatra nytenan'i Jesosy teo alohany io andinika dimy amby roapolo ary nijanona teo akaikin'ny hazo nijaliany Jesosy ny reniny sy ny rahalahy
Avy amin'ireny ny Maria, vadin'ny Klopa sy Maria Magdalena ary Nonina. Hitan'i Jesosy sy ny reniny sy ilay mpianatra tia nijanona teo dia hoy izy tamin'ny reniny, rahavehivavy, indro ny zanakao. Ary koa izy tamin'ilay mpianatra, indro ny reninao. Ary tamin'izany io izany dia ndraisin'ny mpianatra, ndraisin'ilay mpianatra ho any aminy izy. Mpianatra tian'i Jesosy dia Jaona. Ary ny olona tena tian'i Jesosy koa teto tany dia ny reniny. Ary rehefa tian'i Jesosy ireo olona ireo dia fantatr'i Jesosy fa isy banga be eo avelany eo. Maria tsy ananjanaka intsony, lasa le zanany tena tiany. I Jaona indray a dia le mpiana azy izay toerana nisy an'i Jesosy. Jesosy mpiana mpianatra ary nivoalazany tena anao fa i Jaona no tiany indrindra. Raha ohatra zany izay ray Jesosy dia io ny zanany tena tiany indrindra. Dia napetraka Jesosy tamin'ny toerany daholy aloha, nataon'i Jesosy mihitsy aloha, zay tsy atonga amin'ireo olo ireo misy banga eo amin'ny fiainany ka izy zava ka tsy isy fifaliana ny fiainany. Dia natolony mihitsy hoe rahavehivavy, indro ny zanakao, raiso, io indray atao zanakao, io indray atao mamelona ny fifalianao, za lasa fa io afaka n'olo an'izany. Ary mila zavatra tokony ataony zanaka ianao dia io anao an'izany. Iarabanao rehefa amin'ny rehefa maraina, io iarabanao. Ame fifaliana anao, io ame fifaliana anao. Ary le zanany koa raha tsisy mpiahinao, io ny reninao manomboka ambany. Io samy nosory an'i Jesosy teo daholo, nomen'i Jesosy anjara asa ry zareo milohany nandehanany. Fa zao rehafa zay ny amin'izy mianaka itsika ireo koa kery rehafa nafinavelan'i Jesosy tsika raha tsy misy ny ano fianatsika. Ary retriretinareo a fa taorinan'io Jesosy mbola velona, tsy hoe mbola velona fa mitsangana tamin'ny maty amin'izay Jesosy taorinan'io. Fa tsy niala teto koa Jesosy fa tsy nanome tokony ny mpianatra fa ho avy ny mpananatra, ho avy ny fanahy masina iany zareo zay hitaritara tahaka an'i Jesosy mbola taminy teo. Dia tsy avelan'i Jesosy zany mihitsy anjenjenytsika ry avako malalaka fa napetra ny daholy, napetrapetra ny daholy mba andeha ampiadanana koa izy. Aleloia. Tsy afaka andeha ampiadanana izy raha mbola mampiasa ny sainy daholy ireo olona rehetrarehetra izao. Iza zao ny miahany Maria, iza ny miahany Jaona, manao hoana zao ry Petera, iza ny hitaridarana ny Jakôba. Lasa tsy nandeha ampiadanana fa Jesosy tena nandeha ampiadanana. Ary teto Jesosy dia niteny nanao hoe rehefa hitan'i Jesosy amin'izay zany hoe tanteraka ny zavarehetra, vita daholo ny zavarehetra, tanteraka ny soratra masina. Dia niteny amin'izay Jesosy hoe mangetahetahako. Iteny io a teny tsy mbola nitenenin'i Jesosy. Ho tenin'Andriamanitra hoe niteny Jesosy hoe mangetaheta. Ny mpianatra mbola tsy narehan'i Jesosy hoe nangetaheta zany. Ndakeva ketsika ny Jaona toko fahatelo ambin'ny folo iverina amin'ny mangetaheta ihany tsika fa ntsika iverina amin'ilay Jaona toko fahatelo ambin'ny folo. Jaona toko fahaefatra azafady indrindra diso Jaona toko fahaefatra. Jaona toko fahaefatra Jesosy niteny rehefa nanao tamin'ny vehivavy samaritana any Jaona toko fahaefatra dimy fapita misy vehivavy samaritana anankiray avy an-tsakarana dia hoy Jesosy taminy omeo aho hosotroko. Misy olona misotro any tsy voatery mangetaheta. Ny etahetan'i Jesosy teo ambony azo fijaliana dia etahetana olona efa ho faty maina daholy. Tsy mitovy zany hoe mangetaheta sy hoe tena efa mangetaheta ilay olona efa ho faty tena maina daholy hatrany anatin'ny tendanao. Jesosy nandresaka tamin'ilay vehivavy samaritana teto tsy hoe nangetaheta hoe tena raha vao tsy mahita rano dia maty. Fa iny zavatra iny nitarihitan'i Jesosy sy ny resaka satria ilay vehivavy tonga tsakarana. Takanela tonga anao gatô zany io vehivavy io a dia Jesosy zay noe gatô aho hoaniko fa tsy hoe meo rano hositroko. Tsy rano zany ny problèman'i Jesosy teto amin'ity fahatsakana ity. Tsy nangetaheta Jesosy raha tonga teo fa enti nitenenana tamin'ilay vehivavy hoe andao mba tsapaiko kely fa meo amin'ny ranonao io a. Dia inona tokoa fa tsy namely vehivavy
Fa tena marina Jesosy ny te amerany teo. Jesosy tsy afaka nanazava mihitsy ny Jesosy teo hoe ianao ngeo izy jerentsika efa sy entina mera bevavy dia hoe Jesosy taminy any amin'ny dimampatelo ambin'ny folo izay rehetra misotro ty rano ity ngeo izy mbola angeta hita indray a fa na iza na iza misotro ny rano izay omeko azy dia tsy angeta hita mandrakizay fa amindray an'izay omeko azy dia loha rano boboky ao anatiny ho fiainana mandrakizay ity rano ity zany ity mampangeta hitan'i Jesosy ity zavatra tenenin'i Jesosy ity zany raha misotro rano ianao mbola angetaheta ihany fa raha misotro amin'ity rano omeny Jesosy ity dia tsy angetaheta ntsony mandrakizay satria io rano izay omeny Jesosy dia ipoiboky ao anatitsika ho fiainana mandrakizay hoy izy ny mpianatra tokoa rehefa nanontany hoe manao fanarina Jesosy ilay andro matitoko fadimy amby roapolo matitoko fadimy amby roapolo andiny mpiakatra amby efapolo hoy Jesosy hoe andinyparaiky amby efapolo ngeva ketsika matitoko fadimy amby roapolo andiny paraiky amby efapolo ary dia ilaza ndray amin'ny anakaviana izy hoe miala antoka ianareo zay voahozina ho any amin'ny afo maharitra mandrakizay izay voavoatra ho an'ny devosy ny anjelina fa noana fa tsy mba nomenareo hanina nangetaheta fa tsy mba nampisotroanareo ny vahiny a fa tsy mba nampihetra aminareo ary tsy nanakitafy a fa tsy mba nitafianareo na rary tao an-tranomaizina fa tsy mba nivanginareo izy dia namaly kosa hoe to ovily anao no hitanenonoana na nangetaheta na ny vahiny na tsy nanakitafy na narary na tao an-tranomaizina ka tsy mba nanompo anao zay tarano tsy tadidi ny mpianatra mihitsy zany hoe taizy Jesosy nangetaheta zany taizany Jesosy lohany zany satria i Jesosy aza no mpamoky olona i Jesosy aza no mpamome aleloha rano nefa Jesosy nyteny hoe zany eo izy naona sy nangetaheta fa tsy nomenareo e inona ilay Jesosy nangetaheta teto ny olona raha ohatra zany nozy izy dia nazavainy vakiko ilay izy andiny fadimy amby efapolo ary raha marina izy ka anao hoe lazaiko amina marina tokoa araka izay tsy nataonareo tamin'ny anankiray tamin'nyreto kely indrindrareto ny mba tsy nataonareo tamiko koa ny zavatra zay nataon'ny olona sy nataon'ny mpianatra tamin'ireny madinika ireny zany reny ohatra ny natao tamin'y jesosy ny madinika no nangetaheta fa tsy jesosy fa raha nanome madinika reto olo reto dia tahaka nanome an' jesosy fa jesosy tsy nangetaheta jesosy manana n'la roa rano la niteneniny tamin'ny vehivavy samaritana ka raha jesosy manome loha rano tsy mampangetaheta jesosy mihitsy ke zany tsy mangetaheta revany jesosy mihitsy zany tsy mangetaheta fa tety jesosy an nangetaheta ihany izy teo ambony azo fijaliana rehefa atao anatin'ny baiboly an rehefa hoe manana hetaheta dia hetaheta anao sitrapon'andriamanitra zay mangetaheta ny fanahinao mangetaheta tenin'andriamanitra mangetaheta an'andriamanitra zay matetika rehefa miteny an'izay mangetaheta zay ary jesosy a rehefa niteny izy hoe mangetaheta na miteny izy hoe noana dia zao ny any jesosy ny manao ny sitrapon'ny raiko zany ny haniko ny misotro koa zany ny manao ny sitrapon'ny raiko fa jesosy teto ny teny hoe mangetaheta ny tena marina dia zao misy rano tao amin'i jesosy tao la tsy mety mampangetaheta anazy reny loha rano reny nomeny izay olona rehetra ny faniana taminy nomeny la samaritany nomeny ny mpianatra nomeny reo olona rehetrarehetra nandray filazantsara niova fo nomeny jesosy rano tao anatiny raisinao foana zany hoe misy olo misy simibeny rano mizara rano amin'isa tokantrano ny simibeny rano a tsy maintsy mitroka rano avany ambany any any izy dia miangonao ambony ireo voazaraina amin'ny olona jesosy dia misy rano loha rano midina foana omen'andriamanitra azy afahana mizara misy ely midina foana ny aminy afahana mizara fa eto a efa eo amin'ny farany ny fotoana farany ny minitra farany ainan'i jesosy matsiaro nangetaheta amin'izay jesosy satria nahoana efa nizarainy jesosy daholo ny loha rano rehetra tao aminy teto tany no zarainy tamin'izay ny fanina taminy ary na mbola teo ambony azo fijaliana aza jesosy dia mbola nyzarany zany tamin'ilay jiolahy anankiray mbola nyzarany zany ho an'ny miaramila
Rehefa niteny Jesosy hoe raha io mamelany eliny fa tsy fantany izay ataony. Ny zara zany loha rano. Ho an'ny mpandinika ary fa tena misy mandinika ambe koly dia miteny fa tamin'ireo miaramila teo ambany azo fijalinyreo tamin'ny fotoana farany mbola nisy niova fo ihany. Anao efa any amin'ny faro ny mpitihan'ny rany Jesosy sy ny masony. Tsobana zany zao dia misy pitika raky eny fotsiny. Io le raha io tsisy voamaso poka masina fa tratran'le raha tonga dia nahita ny masony. Tamin'ny fotoana farany mbola raha velony nampiova ny fony. Jesosy rehetra amin'ny ora farany dia tsy nitsahatra ny zaran'izany ranoza. Tamin'ny ora farany niteny amin'izay Jesosy hoe mangetaheta. Le mangetaheta io a io loharano io noho ny afahan'ny olona loharano raisintsika tamin'i Jesosy io ny afahan'ny olona mamakivaky an'ity izao tontolo izao tontolo. Io vehivavy samaritana io a nahazo an'le loharano nyboboky avy amin'i Jesosy dia niaingana nao asan'Andriamanitra amin'izay. Olona efa kivy tamin'ny fiainana io vehivavy io. Olona efa tena tsy nieritreritra avy anira makaiza zany tsony io lasa mpitory teny tampoka teo tonga dia namoara-panahy firenena foko anankiray tanàna anankiray tao Samaria mifoaka daholo ny olona nare momba an'i Jesosy satria vehivavy io nandray loharano. Nandray loharano ny mpianatra tonga dia mipanitaka atraty amintsika ngery avana vokatra ny loharano ny raisy ny mpianatra izao tsika mandray an'i Jesosy zao faritra ritra teo ambony azo fijaliana amin'izay fantatr' Jesosy ho avy ny andro elantra nafonany olona rehetra ny loharano tao anatiny tena nafony. Rehefa tao anatin'ny fanasana rehefa mijeritsy ndray jerisy kely Jesosy zany rehefa namelohan'ny lalàna taty ny vide tanteraka ny tao anatiny izy ny vide tanteraka ny teny aminy izy jaona atoko fahatelo ambin'ny folo nitsika vao makeny jaona atoko fahatelo ambin'ny folo tao ny nanosoran'i Jesosy ny tompotry ny mpianana jaona atoko fahatelo ambin'ny folo a andiny voalohany. Ary talohan'ny andro firavoravonany paska satria fantatr' Jesosy fa tonga ny fotoana irany amin'izao tontolo izao ho any amin'ny ray ary efa tiany azy izy amin'izao tontolo izao izy ary efa ti raso averiko ary efa tiany azy izay amin'izao tontolo izao izy dia ti azy hatramin'ny farany. Midika ny teny io a tsy nentiko le baiboly frantsay fa ny tena hevitry teny io dia zao naneo ny fitiavany rehetra hitanareo natotiny Jesosy teo amin'ny fitsakafanana mpianatra io daholo ny fitiavany rehetrarehetra. Hitanareo ohatra ny hoe andehantsika dia videna ny paosy videna ny sakosy videna ny zavatra rehetra omeny zay ny fiteny amin'ny jaona toko fahatelo ambin'ny folo andiny voalohany eo dia natotiny Jesosy teo daholo ny fitiavany rehetra satria maninona fantany efa tonga ny fotoana fantatr' Jesosy fa tsy fanena amin'olona hafa tsony izy izarah ny fitiavana. Reo niara-sakafo tamin'ny farany teo am-tsakafoanana nanehoan'i Jesosy ny fitiavany namborahan'i Jesosy ny fitiavany niendrika fitiavana rehetra tany aminy natotiny tamin'ny alina fisakafoanana io daholo. Ary natonga an'i Jesosy nahetaheta tary amin'ilay jaona toko fahasivy ambin'ny folo teo ritra ny rano tao anatiny. Jesosy niteny tary amin'ilay vehivavy zay misotra atao izy dia tsy angetaheta intsony mandrakizay fa Jesosy tetiny angetaheta tsy maninona nefa Jesosy raha nangetaheta nomena hanina izy everin'ny miaramila hoe nomena vinaigitra. Zao tantaran'ny vinaigitra ireo fa nytantaraiko anareo teto fa nazavaiko teto taloha tsy mbola nisy ny anestezia fa taloha rehefa maratra ny miaramila dia totoana ny ravinkazo atao hoe balsama apetapetaka amin'ny fery ary misy ratra tena mangiry firy misy fotoana tena mety zairina na ohatra zany mihitsy ny olona rehefa voadidy ohatra dia tamin'izany tsy nisy anestezia fa nisolona anestezia dia zao vinaigra dia afangaro miora le hitanareo le natelina ho an'izay zay volamena zavamanitra ary miora misy fotoana tsika nytolo teto any momba an'le miora
fa afangaro zany ny miora sy ny vinaigre dia sotroiny izay marary dia dodidoto ohatrany hoe mamomamo dodidoto lasa tsy dia mare solona anestezia zay zany io vinaigre io zany a misy tenaandriamanitra hafa amilazany hoe teny maina vinaigre mla fangaro amin'ny miora izy fa tany amin'ny teny hafa jesosy nivongivona sy netiny mihinana an'io ary tety jesosy efa nomena an'ilay vinaigre tena mandrana keto mandrana keto fotsiny izy dia fantany fa io le anestezia io le vinaigre sy miora de jesosy atsinana an'io satria nihinana nsika ataon'iny vinaigre iny sika mbola ezaka ndray analan'ny fangiry firiny hanaisotra ny fijaridy hanaisotra ny fararidy nefa ngeny ny havana jesosy hiatika nyzanona le any teo hoe io vinaigre no eno miaramilo sika mbola lakany ny sitrapon'andriamanitra ndray tsy nihinany jesosy ka hoy jesosy hoe za mangetaeta inona ny etaeta an' jesosy etaeta am'izay eo na amiray ny etaeta de etaeta fitiavana anao ny sitrapon'andriamanitra fitiavana anao zay sitrak'andriamanitra zany miendriky ny etaeta atao baiboly fa misy miteny zany hoe mangetaeta anao a mety ataotsika zay io zay rehefa av eo de dika zany tsy de hoe mangetaeta rano fa mangetaeta ny anao ny sitrapon'andriamanitra mangetaeta ny iona amin'andriamanitra mangetaeta ny fanatrehan'andriamanitra zava-panaza ny mangetaeta zany ka jesosy teny tenteny mangetaeta zany hoe tiany jesosy tenenina amin'io efa teona amin'andriamanitra am'izay efa tena teona amin'andriamanitra mangetaeta an'andriamanitra am'izay andriamanitra io mampangetahetan' jesosy io fa tsy rano nanomena rano ary jesosy jesosy any nge miteny e nareo ngeo sy za misotro an'io rano io e raha rano avy any anatin'ny lavadrano mbola angetaheta ihaky ny loha rano nobobika atao amin' jesosy ny lainy na maky vakiny ty atao amin'ity tany ity any an-danitra izy tsy mila an'io intsony alleloia any an-danitra jesosy tsy mila an'io ny lahan' jesosy any loha rano nobobika tao anatin'io nizarany an'io amin'ny olona ry avako malay de ho an'ny olona leto an-tany ho fiainana mandrakzay mba hananatsika manakvaky an'ity tany ity fa ho voafaritra ny fiainatsika mandrakzay misy trotsika ny rano zay omeny jesosy alleloia fa rehefa tafitra ny finiasan' jesosy teto ho jesosy hoe mangetaheta aho izy izy reny daholy aloha mbola tsy nangetaheta aloha izy raha tsy vita ny tanteraka daholy nanomeloha rano zay olona mbola manodidina azy to na de ny fahavalony aza mbola nomeny loha rano tao aminy ary za mihiny fa efa tena kokakokana loha rano mbola nameny tami'la jiolay na jiolay aza mbola nahazo kokakokana loha rano ndray ho fiainana mandrakzay ry ava za ty apahery anao androany ny vita an' jesosy teto de nanome antsika an'izay fiainana mandrakzay zay nanome antsika an'izay loha rano fiainana mandrakzay zay tapitra meny jesosy teto amin'ny fiainany teto am'izao tontolo zao ny amin'ny rehetrarehetra no zarainy ny fitiavany nomeny ny loha rano velona fiainana mandrakzay zay ny atao hoe vita ary nandray tamin'io daholo ny olona rehetrarehetra neny eto amin'ity tany ity zasy anao aza mionona amin'ny fiainana eto andohany an-danitra zay misotro an'ity rano ty hoe jesosy tsy anetaeta itsony ary loha rano io de hiboboky ao aminy ho fiainana mandraisa misy fotoana ato anaty tongavaka teo voakasika ny foko mieritreritra hoe jesosy aho avy ianao aiza ho aizany hafanampoko ary tsika rehetra mila mandinidinika an'izany azavariana mihaino hira sy mivavaka fotsiny fa dinio ny tenanao ho avy tokoa izao jesosy tadidio fa ny hevitra sy ny lalana sy ny zavatra rehetra ny tokony atao rehetra mba hatongavanytsika ny an-danitra efa vitan' jesosy io ny tenin'io vita ny fampitanantsika ho any amin'ny fiainana mandrakzay ngery ava ny vitan' jesosy io nalamin' jesosy ny zavatra rehetra ny fomba rehetra afahantsika tonga any amin'ny fiainana mandrakzay natoky amin'izay jesosy hiala eto ava ma eo raisy ny fanava fa vitako ny teto ny jesosy ke itoy e itoy ny fiainana
tena izy le ho fiainana mandrakizay amin'izay. Iverina iainana zany fiainana mandrakizay zany Jesosy. Fa tsy nety niala teo izy ireo fa tsy azo miantoka. Tafitany amin'ireto olo reto ve ny rano le loha rano? Tafitany amin'ireto olo reto ve ilay fiainana mandrakizay? Tsara mieritreritra eo avy Jesosy. Fa ny tsara lavitra zany mieritreritra hoe za anahoany zaty rehefa tonga Jesosy, anahoany tsika rehetra rehefa tonga Jesosy. Adidio efa ho paosinao ny fiainanao mandrakizay, nomenanao nomena asy anao ny fiainanao mandrakizay. Tsy afaka hiteny tsika ny tsy vita Jesosy, tsy vitanao nanome an'izany. Fa Jesosy tena nanana atoka, jereny ny manodidina, jereny ny afaka roa arivo taona lasa ty ariana sy ny tsisa sy ny tsisa. Nanao jery lavitra Jesosy, fantany nge no avy ryavy na mbola firy arivo taona ty ariana. Jery totika izy nijerety hoe aha azo ano vitako izy izy vita vita ho any fampandehanantsika any an-danitra ny makany sisany ataontsika. Zao zao ho avy Jesosy, ny devoly de miezaka mamita ny azy ihany koa. Ny misy ao ny devoly a de tsotra, ny tsy mahatonga ny olona ho any an-danitra fotsiny. Rehefa tsy tonga any amin'ny fiainana mandrakizay fotsiny olona de zay. Betsaka ny olona maty, mivavaka de miverin-dalana de marary de maty. Maninona ny olona iny no maty? Niala teo amin'Andriamanitra ary anatin'ny devoly aingana azy atao zay hampatesany maty anaty fahotana. Tsy tonga ny fiainana mandrakizay. Misy ndray ny olona tsy vonoiny, ataony miadana be meny an'ireny manao pakta aminazy de meny ny zavatra rehetra rehetra de miaina eny ihany. Fa zao efa tsy any efa tsy any amin'ny fiainana mandrakizay. Ary ny devoly koa zany de efa mavita mi mavita ihany. Fa zao ngerevany ny an' Jesosy nge vita miloa e. Tarabe ngerevana ny devoly nge tokony tarabe any arina any e. Fa tsy tsarovantsika zany teny zany de mahatonga antsika merikerika, de mahatonga antsika variana, de mahatonga antsika voasarika. Za teo mivavaka Jesosy a nitahita porti ho an' Jesosy efa akaiky ho avy ianao mampitombo ho an' Jesosy a sao de variana nge tsika ny avana tsy kireto nge navana mora variana e. Ary za tena teneniko anareo no tena ohatrany hoe misy toe-po tena tiako verina atao amiko. Misy toe-po zay a tena ananako tiako iverina ato, tsy tiako iala amin'izao akaiky fiavian' Jesosy zao. Mitoe-po io raisiko voanomboka nandray an' Jesosy a. Io zavatra io tsy vonomanin' Jesosy tamin'io fa efa nome nomaniny teo ambony azo fijaliana ary nitenenana hoe vita vita la préparation an'la zavatra, vita ny fanomezana an'la izy. Miandry any rato andray an'la izy sisa amin'ny 2007, miandry any erika andray an'la izy sisa amin'ny 2004 erika ny vita batisa iny. Alleloia. Ny amin'ny rehetra no tokony raha ny tokony marina ny tokony izy tokony tsisy very zany tsika anaray a. Efa vita préparation ny valizitsika, ny entatsika. Jesosy teo ambony azo fijaliana efa eo ny entatsika vita, voalamina ny entana rehetra tokony ilaina, io ny bagazitsika. Fa misy miverina mamoana izy, misy miverina manokatra amin'ny bagazy, de verina manakorotana ny zavatra efa voavalina ao anatiny, manala ny zavatra zay hita fa tsy mety aminy. De vadika lasa ohatrany tsy vita ndray. Ka Jesosy tsy afaka iverinao ambony azo fijaliana intsony iteny hoe mbola nisy tsy vita fa zay fa tena vita. Tsy afaka manao an'izany intsony Jesosy. Tamin'iny izy efa vita. Angerevana amina tonga matahotra sika satria raha misy olona efa nandray an' Jesosy, efa nandray ny fampatesan' Jesosy, miverina manoto zany olona zany de manombo an' Jesosy fandroany ambony azo fijaliana. Jesosy nefa efa aiza? Jesosy efa ny an-danitra. Jesosy tsy verina eo tsony iteny hoe vita tamin'ny ivatra nisy tsy nefa ty vao tena vita. Efa vita
efa vita ny tojo ndray tamin'ny 15 mars 2020 haleluya raha tapaherao androany efa vita ny famonjenanao antsika tsy matahotra anao aza matahotra hiatrika olana izany ireny zavatra rehetrarehetra ireny a efa famonjenanao efa ao ambadika ireny foana ary zao raha teny hoe vita tsy tany amin'ny atsasany tsy tany amin'ray latsaka vevany fa vita tanteraka ny sakana tsy maintsy misy ny sopasopatra eny an-danina tsy maintsy misy ary za tsy manome vahana anao fa za miteny anao fa tena misy tokoa ny antony mampiverin-dalana fa io asakasaka zay manaiky iverina sy ny manaiky tsy iverina fa ny famonjena antsika efa vita ny anerika tamin'ny 7 novembre 2020 ny any angonirina tamin'ny 5 février 2022 alleloia ny any sombra tamin'ny 15 mars 2021 alleloia amen la riavana efa vita ho any ianareo rehetrarehetra zay efa vita batisa ireny a de miverina tafara tamin'andriamanitra ndana ny bebaka andriamanitra tsy ny tena tsy andray anareo izany tsony fa raha miverina ianareo hoy ny tenin'andriamanitra de ho raisiko indray miverena ny zasa-piodina ny mpiodina ngeny atsony eto fa tsy ny zaza efa eo e ary matoty ireny hoe mpiodina efa tena miodina foana zany fa tsy hoe miverenareo ny zaza senasena mba niodina kely fa miverena ny zaza mpiodina mpiodina tsika reto fa aza ataonao sakana aminao hoe mpiodina ianao de hiala tanteraka amin'andriamanitra fa mifamonjenanao efa vita miandry anao miverina ny valizinao miandry anao miverina ny etakelinao efa vita ny famonjena atsy anao ny odiny ianao tafaratsaka tamin'ny fahotany ianao tafanotandray ianao mbola miteny anao andro any aza velanao sakana tsy andehananao any an-danitra ireny jesosy raha miteny hoe vita tsy nieritreritra izy fa vo miavy verindalinanao tanteraka raha solafaka ianao andriamanitra na nisy teny nyfanaraka amin'izany tena ho raisiko indray ho ny tenin'andriamanitra ainao zany hoe ho raisiko indray efa nyraisina de tsy nyraisina fa ho raisina indray satria nahoana nahoana andriamanitra mampandefitra ny tenany nahoana andriamanitra mampangina ny fatezerany satria misy sakrifisy efa natao teny ambony azo fijaliana na mitana ny famonjena azy ianao raha vanao malala tamin'ny 2012 ny endrana mba fisarin'iny ny mibeta tamin'ny 17 septembre 2020 ny niamy efa tamin'ny 2006 alleloia amen nareavana zandroany tena manao antso aminao ninive aza reavana tanàna ninive tanàna anakiraingeza be tena nanao ratsy a fa hoy izay andriamanitra hoe zao a ndana irahaka ireo jonay tenenyreo ampatsiva azy efa vita ny famonjena azy asevo miara fa raha tsy zany tena ho aringa koa samba fitanana nynive io ry atinao anisan'ny tena mahita fatanana anisan'ny sambatra indrindra tao amin'ny baiboly zany tanana nynive zany satria nahoany tsy tonga de nare tsy tonga de tao amin'ninive tsisy avatra ohatrany tamin'ny androny i abrahama zany hoe raha misy folo raha misy roapolo raha misy dimy ve raha misy folo mantsy raha misy folo mibebaka aveo de tsy ho aringanao tsy nisy azy vatra tao amin'iny ve raha miverina fotsiny izy apatsaivazy fa vita ny famonjena azy tsy ny andringana zara mitoenao za tsy mitory aminao andriamanitra mpandringana fa andriamanitra efa navita mialoha ny famonjenanao fa raha tsika nyezaka miala de tady deo misy place efa tokony anao ny alanao zany matakalotsika inona ary zay place zay matakalotsika inona ary io fahavitahan' jesosy iteny jesosy hoe vita nefa efa vita tena vita jesosy tsy manay nijereny daona ny zavatra rehetra tanteraka ny teniny soratra masy inona ny tena zava-dehibeiza amin'ny teniny soratra masy ny ananantsika fiainana mandrakzay ny ananantsika fiainana mandrakzay misy teny fikasana maro ao hotahina anao raha mihitry hotahina anao raha e tsara reny fa amboniny zany rehetrarehetra zany ny fiainana mandrakzay ambony indrindra
eo amin'ny toerana ambony indrindra amin'ny teny rehetra ao amin'ny baiboly, ny tanjon'andriamanitra ao amin'ny baiboly. Tian'andriamanitra ny Biblia manana ranosotroana, manana toerana kijana andehandehanana sy ny sisa. Tian'andriamanitra tsika miaina anatina fiainana mahafinahitra ao daholo zany rehetrarehetra zany, fa ny ambonin'ny zavatra rehetra tena nanantsika fiainana mandrakizay. Namboarin'andriamanitra zany, namboarin'i Jesosy zany, novitain'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana zany. Aza tena teneniko anao, novitain'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana zany, efa vita ny famonjena asianao, vita ny famonjenanao. Andrasika anataka amin'ny Ninive, ary Ninive a tsy niandry Jona intelo miverina, nandalo indre Jona ngeny nalaiky tsy naiky andeha hoany e. Jona nyetritrereo zao mahafitenenina be, endeka sambatra reto mponao ny ary sambatra ny mponon'ny Ninive nanana an'io mpanjaka tamin'io fotoana io. Mpanjaka tonga de tena hoe tanteraky ny tenin'andriamanitra, tory teny ray andro fotsiny, tsy mila verse fa nyteny fotsiny zao na afaka efapolo any teo ravana ny Ninive. De mety tosy olona iny ravan'ny mpanohatra zany, ravan'ny tsy ti zany, iny efa miteniteny foana ohatra zany foana, fa iny aza ravana tsy ry aoka. Tonga tozy izy mponin'ny Ninive izy mpanjaka Ninive tao zao de zao adany efapolo andro tsika, tsy ray andro any amin'ny faratapony amin'ny fivadikanana mihitsy. Efapolo andro ny fivadikanana betsaka indrindra akoatra ny Mosesy efapolo andro indro, efapolo andro Jesosy ny vady any efapolo andro, efapolo andro zany ny tena faratampony amin'ny fivadikanana. Tonga de faratampony tsy herinandro a, tsy raiky amby roapolo andro, tonga de efapolo andro nodidina avoaka amy sambatra hoany olona nanan'io mpanjaka io. Hoy izy Andriamanitra hoe hitako ny tempony zareo, za mino a, mino ty zavatra tia fana fivadikanana fito andro aza nataon'ireo, fa tena tamin'ny fony tena niverina tamin'andriamanitra ny ken'andriamanitra reo, tsy le andro efapolo ny nahatonga an'ireo voavonjy, fa la tsy nanam-potoana tsony ano ireo, fa alibavaka indre mandeha alibavaka tena niverena tamin'andriamanitra. Toy izy Andriamanitra tsy maninina zany ny famonjenanareo efa nomanika, famonjenanareo efa nomanika. Zaho izy Andriamanitra tsy nisan'ny andro mifadianareo anina ny zava-dehibe aho amonjeko na tsy amonjeko anareo, fa ianareo miverina be sady tsy miverina. Vita vita ny famonjena asy anao isikireo zao a, raha ny tena marina tsy tokony hisalasala tsontsika io voavonjy hoentsika sa tsy voavonjy, nefa alao ihany ary tsika mandinitely le sao sanatry zany le teny mampiolona teo mampieritreritra. Zao moa zany Jesosy nitonga ta de manjavy anatindray minitra de afinaritra ny fiainana, afinaritra hoa ny fiainana. Raha tsy manjavina de anahoana? Asanatri tsy manjavina de anahoana? Oentsika voanontany efa ngah Jesosy tsy efa vita? Hoy izy Jesosy efa vitako, teny efa vita nijereko daholy, fa efa tokony tanteraka aminareo ny soratra amin'nyteniny soratra masiny, tokony hovovonjy anareo, efa zah nge mato anareo e, maty nge zah e. Maty nge zah e, ary ny fidy tsy sotro rano aho, fa fantatry fa vita, tsy mila rano eto amin'izao tontolo zao. Ny mampangetaheta de ny ona amin'andriamanitra ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Ary afako manao hoanitsika amin'izao fotoana zao, 21 octobre 2023, maromaro ihany ny teny faminaniana nizahan'ny olona navoaka ny mpandinika baiboly momba ny taona 2023 ty, betsabetsaka ihany ka tany amin'ny 2020 moa tany amin'ny covid sy zany efa betsaka a tena zao sy zao, fa misy betsaka ny teny faminaniana, betsaka ny mpandinika ny tenin'andriamanitra no mamoaka amin'ity chiffre 2023 ty, taona 2023 ty, fa iavian' Jesosy. Ary tsika tokoa mijery ny vaovao tsika efa efa ambavahoana amorikady a ny troisième guerre mondiale, amorikady ny troisième guerre mondiale. Voatsitikitika Israely a,
Ary tetenanao fa ary ny zavatra rehetra dia efa nieloavan'ny teny famonanana eto ireo. Asika tany manao fandarana andinika fotsiny momba an'izany. Fa izany efa teteny aminao. Amiko tsy ny mandinika momba an'izany ny tena zava-dehibe. Fa ny misasure hoe tompo le famonjena efa vita mbola voatazoko ve androany. Donga ianao 2023. Alleluia Jesosy. Tsy tonga moa ianao, mbola misy andrasana, mbola tsy midi ny samy fiara, mbola misy taloha ny manao miditra daholo ny biby. Fa ny fiandrasana zany sokatra zany everinao ohatra ny ahoana ny fiandrasany noahany zany sokatra. Tonga ny dia mahazaka ny zebra sy ny soavaly sy ny biby. Iza vata di gleso? Amma pimo? Raha tsy tonga izy, iza matsara mampino efa nahay an'ny leso. Tsy mahazo manao ninina ozy le anjely tamin'ny Lota raha tsy maninina. Misy anakiray manoratra dia mahazo bravo na tadidy leso. Mbola tsisy nanoratra ihany, taratara ny feo. Oka batsy mamy tiky ao tsy tiky reto torty anasa ta amen za. Eka le mbola olona hafa ny ary. Erika, sotra ny Erika. Tsy mahazo manao ninina ozy tenin'Andriamanitra raha tsy tafiditra ao Zoara i Lota. Tonga moa Jesosy 2023. Ny zavatra rehetra nge nataony hatanteraka ny tenin'Andriamanitra. Sotra ny razana zo Sylvie. Tsy mbola tonga moa izy 2023. Misy olona tena mbola maminy fony efa nanontanyny famonjena teo ambony hazo fijaliana ary fantany fa tokony ho voavonjy. Mety tsy fidiny an'ny olona io. Misy olona nge lavana mety tsy nahazaka fizahatoetra e. Dia verin-dalana e. Fa ngahy verinao fan'Andriamanitra faly amin'ireny hoe verin-dalana. Ho izy Andriamanitra endrasako indry ka sy irahako ny fanamasa anisy olona zay tanompiaravaka taminay niara tamin'Andriamanitra tsy vavaka ntsony izy nandalo fizahatoetra tena sarotra ekena aloha fa tsy sarotra nahazo an'izany lalahy zany a tsy mora azafady ekena fa tsy mora ary zay lalahy zay zany a tena nihetitra-ponjy izy nihetitra-ponjy le visy mpanompon'Andriamanitra fantanina mipetraka taty anatiko mihitsy tamin'izany hoe jehova fanahoana kosy mpanomponao ve tamin'izany tena niarana anatrika ny fitsarana zay tamin'izany zay re fiangonana tonga tao amin'ny fitsarana ny mpitory azy koa tonga amin'ny fitsarana zay retrretra samy mihanony didim-pitsarana teo amin'ny koloaran'ny fitsarana teo mihitsy ary sady eo amin'ny moditra fapotsokavanina no mivoaka ny dite md le rahalahy tonga dia nioraka be le olona teto amin'ny teteteto avan'le mpitory tahatara nge zany fa nidratra volana vitsivitsy izy an ary mba afaka tamin'izany a mba hivoary tamin'izany moa tena resaka olona mpitondra mitory tany mpipirinazy zany mpitondra fanjakana io mihitsy tena olona ambony beo amin'ny fitondrana mafy ny adversera tamin'izany ary mba afaka firy fa nidratra le lalahy nivoaka avy tany izy an tonga izy dia niala tamin'Andriamanitra tonga izy dia tsy nivavaka tena tsy nivavaka tsony fa zao ny zavatra anatrehany nge izy nge fa nompon'Andriamanitra misy fotoantsika tsy mahazaka fizahantoetra Andriamanitra nefa nanantena hoe ho zakatsika iny Andriamanitra tena nyteny tsy mampitondra tsika zay tsy zakatsika izy fa matoto tsy zakatsika dia tsika zany tsy niezaka nahazakan'le izy ary tsika rehetra samy manana ny zakany samy manana ny zakany raha trosa 900 million an na tonga anany vavaka mety misy olona any ambanivohitra any trosa 3 alina ariary mety tiavany te hamony tena
Zisa manana ny zaka ny hoe fa ny zavatra tiako lazaina anao dia izao. Naiza naiza misy anao, ninina toerana misy anao androany, tsy mahasoa anao ny miverin-dàlana. Ain'Andriamanitra ny manonitra ny taona lany. Raha misy taona hoe tena narary fizahantoetrana misy zavatra mety ozy mihitsy misy fampitehana mihitsy ny fiainao. Fa ngaha adinao ny tenin'Andriamanitra mampanantena antsika fa Andriamanitra kerevana tena rehefa miverintsika anonitra ny taona lany ny valany, anonitra anany zany raha nalany ray hektara tamin'ny volinao ny valany. Rehefa anonitra ny Andriamanitra tsy ray hektara no aonitr'Andriamanitra amin'ny oneran'Andriamanitra amin'ny onerako izy izy ny taona lany ny valany. Ryavako. Adino marina mihitsy ny teniny nambinina adino ny petera sy paul sy jaona tany am-ponjy fa nivoaka ny fivoahany tany vao me fifahazam-panahy vao me nyredareza tany am-po fa Andriamanitra tsy mametsinikoe fa raha tsy zay ny finoantsika narefo ny finoantsika mipianatra kerava nefa teo nahita an' jesosy maso fa mbola ny salasalana tonga jesosy teny hoe fa aiza ny finoanareo e tsy nge tsy ary nahita n'izany jesosy zany e ny zanak'israely arevana nahita raha masy tamenina tena hoe iny misy rivotra filaza tena mandra fa avy amin'ny vavoron'Andriamanitra ny rivotra tonga dia nysaka nysaraka ny raha maso hoe mbola miverin-dalana ihany ny zanak'israely nahita maso an'izany mbola miozongozona ihany ny finoany hoe momba antsika ve Andriamanitra sa tsy momba antsika ka tsitsika mihitsy nomen'Andriamanitra tsiny amin'izany hoe tena tratrany fatafitohinana za tsy manome vahana ny olona tratrany fatafitohinana mety misy olona mihitsy ny raha mametsiny an'Andriamanitra fa zao ny zavatra tiako tenenanao hoavy jesosy hoavy jesosy efa vita ny famonjena asy anao efa vita efa voasoratra tamin'izany ny famonjenatsika efa vita ny zavatra nalovantsika ireny a dia hanatongavantsika amin'izao toerana izao ny ajyzay nalovantsika ireny a misy ny fotoana any amon'Andriamanitra ny heri angere fa tsy amin'olantsika tsy ampiverin-dalana antsika nge ny tanjon'Andriamanitra amireny e fa aneo amintsika hoe eto nge za miaraka aminao e aleloia nahoana le zavatra efa vita le famonjena efa vita no andeha ho lavitsika ravana de tena aminao androany ndao hiverintsika ndao hiverina amin'Andriamanitra andao rombahana ny famonjenantsika andao rombahana ho any famonjenantsika efa pre efa vita milamina rombahana sisa raisina sisa nahoana no avoditsitsika nahoana no avoditsitsika tianao jesosy efa niteny jesosy hoe vita dia nanombika ny lohany izy fantany fa tsy misy atao tsony eo azo ny antoka tsy mbola nandeha teo jesosy raha mbola nisy tsy azo ny antoka rehavana malala aizao aiza anao amin'izao fotoana izao manomboka mangatsitsika manomboka maimaina ve io sabata io fitandrematsika sabata io manomboka ohatra ny mahita zavatra atao fa tsika atao ohatra manomboka ohatra ny tsy de tena ohatra ny talohatsony le izy efa vita efa ela miandry atsika ny fanjakan'Andriamanitra miandry atsika ny fiainana mandrakizay azavela fotsitra azavela fotsitra fa jesosy tsy nenti ny ala teo mandrava tonga anazy tena hoe azo ny antoka fa ho avy daholo ny vavaka tsika amin'izao fotoana izao vavaka tsika amin'izao fotoana izao jehovahandriamanitra misaotra anao zahay miderany anaranao masina izahay andriamanitra ny amin'ny fotoana androany tena tsapanay ny fahasarobidiny izany hoe efa vitanao jesosy ny famonjenanao nahoana izahay no mitady okivy nahoana izahay mitady amotsitra n'izany fandresena lehibe zany nahoana izahay mitady amotsitra n'izany fiainana mandrakizay nahoana izahay mitady amotsitra n'izany zavatra efa vita jesosy malalo
Mangiditra ilay avy izay tokantrano izao mba tamin'olona. Averinao ty anatinay ny fanampo. Hihinana zavatra efa vita izay. Tsy izay nanomana an'izany fa ianao tao an-danitra tao. Tsy izay nandrobaka an'izany fa nomen'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana, natonga teo ambony hazo fijaliana, izay rehetra azony natao, izay rehetra azony nomena, ny amin'ny manontolo mba hananay fiainana mandrakizay. Jehovan'Andriamanitra tario lalana izay. Ampahirezo mikivikivy. Mety misy olona miaina amin'ny fitiavana anao any ambadimbadika any. Mety misy olona miaina amin'izany ny fitepon'ny fo efa somary tsy dia mitepo firy intsony. Somary mangatsitsika. Efa tsy dia mavesa-danja intsony izany hoe fitiavana an'Andriamanitra. Androany Jehovan'Andriamanitra, raha mbola tsy tonga ny andronao androany, raha mbola tsy tonga Jesosy, dia fantatra fa misy mbola tianao ilana ny ainy eto. Ary izaho mihitsy fa eto amin'ity fahadarana tiako, misy olona mbola tena ny ainy teto androany, mbola tianao ilana ny ainy Jehovan'Andriamanitra. Ndreto izay rehetrarehetrarehetra tonga eto anatrehanao, hiverina andinika ny tenanay, hiverina andinika mifanaraka amin'ny famonjena efa vita ve izahay. Vonona andrombaka ilay fandresena efa vita ve izay. Le famonjena efa vita, natolotra ao Jesosy, nahatonga anao resiny lahatra. Tena resiny lahatra Jesosy lavana amin'ny teny hoe vita. Nojerena ao ny manodidina, efa hita amin'ny tao ianao io. Nojerena ianao, dia azo ny antoka fa tokony ho voavonjy ianao. Dia lasa izy ny ana. Nafony amin'izay ny fiainana teto an-tany, izay vita. Vitako ny famonjena an'ilay tolona reto. Ivavakitsika amin'izao fotoana izao, mivavahainao ny tokantrano any dia teneny mihitsy hoe Andriamanitra asaveranao mivotsitra eto amiko ny famonjena. Azaveranao mivotsitra eto amiko ny fiainana mandrakizay. Fa efa nisahirana ianao Jesosy. Nataonao izay rehetra azo atao Jesosy. Mba hamonjena anay. Komandy efa vita. Efa vita tamin'izany ny komandy ny havana. Ny fiainana mandrakizay io livraison sisany andrasantsika. Efa paye io. Fa misy ny olona nefany manao komandina entana izy a, payenina izy a, fa rehefa tonga ny livraison tsy ao an-trano izy. Aiza ho aiza ianao amin'izao fotoana izao? Mbola ao an-trano ny ray ve ianao? Vonona ianao andray ilay komandinao? Vonona ianao andray an'ilay fanomezana efa vita? Aza fotsitra intsongana. Dia ny tenantsika. Aza variana ianao a, aza variana amin'ny zava-mitranga eto amin'izao tontolo izao. Fa fantafa efa nipehena ny fiainana mandrakizay ianao. Efa vita ny famonjena anao. Efa vita ny famondrana anao. Transfert angeza be. Vidina lafo ny transfert an'ireny mpanao baolina malaza ireny. Eo amin'ny club anankiray dia afinanay amin'ny club iray dia misy amin'izy ireny vidina lafo dia lafo. Ianao mbola lafo vidy lavitra noho ireny rano ny fidanana anao, aina noho ny fidanana anao. Nahoana no mafotsitra? Nahoana no mafotsitra? Misaotra amin'izay Jesosy tamin'ity fotoana androany ity. Misaotra ny amin'ny teninao. Vonahitra ho anao. Taio tsirairay ampianaro izay, tario lalana izay, tehirizo izay. Aza veranao variana eto amin'ity izao tontolo izao ity. Fa teo any an-danitra izay. Misaotra Jesosy amin'ny famonjenao. Misaotra ny amin'ny kadô ngeza be. Misaotra ny amin'ny loharano. Misaotra ny amin'ny mofinaina. Misaotra ny amin'ny fiainana mandrakizay. Ho anao ny voninahitra atr'izay ka ho mandrakizay. Halleluja. Amen. Anao ilana anankiray tsika dia hivavaka rehefa avy eo a aoriny atirity a dia hivavaka misy olotena ato anatin'ny tompo zay maharesy a. Halleluja. Mitondra mivavaka aoriny amin'ny tompoteny. Narabavysondrasanabavyaza hivavaka aoriny azay izay. Jesus.
Ny aminao ny vita Jesosy fa ny famonjena izay nataonao anay dia vita ary vita teo ny famonjena.
famonjena fa dia misotra tompo malalo tamin'izany famonjena izay natolotra ho anay izany a tena mbola tsy niteny izany vita izany ianao te ho amin'ny fiainanao nandritra izany fotoana izay niainanao teto ambonin'ny tany satria mbola tsy vita ny anjara asa izay nataonao ao jesosy a fa teo ambony azo fijaliana anao niteny hoe vita fa dia misaotra jehovah andriamanitra fa nandray ny famonjena izay a raha tsy teo ianao jehovah andriamanitra jesosy a taiza moa izahay tena hoe mpanoto izay ary tsy mentsika na dia iantso ny anaranao fa teo ianao jesosy malalo nonolotra ny tenanao teo amin'ny azo fijaliana teo nandraisanay ny famonjena jehovah andriamanitra ny ranonao nanasany fahotanay ka dia misaotra jehovah andriamanitra ary tsy mbola niteny tamin'ny fotoana izay niainanao teto ambon'ny tany koa ianao hoe mangetaeta satria ny famonjena izay nataonao anay koa jesosy malalo nahatonga anao niteny an'izany any fizaranao ka dia misaotra tompo malalo ka androany jesosy malalo dia mangataka aminao izay jehovah andriamanitra fa tena tehiriry ao am-ponay izany etaetanao izany fa endretsy jesosy malalo tena hoe mangetaeta ny teniny fahamarinanao mangetaeta ny teninao jesosy a mangetaeta tiaona aminao mangetaeta tehitanao jesosy malalo ary ninonina koa jesosy malalo niteny fikasana zay nazay nitenyny vavanao jesosy zay nolanoroka ny vavanao fa ny tena zava-dehibe amin'nyrehetra jesosy a mba hananay ny fiainana mandrakizay izany tena zava-dehibe jesosy a mba tena hoe tiaona aminao zay jesosy malalo mangetaeta tiaona aminao fa dia tehiry jesosy malalo zany loharano ato anatinay jesosy mba tsy hanana fahataperany biboiboika ato anatinay jesosy a mba tena hoe hananany fiainana mandrakizay satria ailo rery ihany loharano mpiainanay jehovah andriamanitra ka dia misaotra jesosy malalo mankasitraka anao amin'ny famonjena izay nataonao anay androany jesosy malalo tena hoe ametraka ny fiainanay eo ampelatananao zahay a ary raha mametraka ny fiainanay eo ampelatananao zahay jesosy malalo dia tsy angetaeta mandrakizay ary hita izany famonjena mandrakizay izany ka dia tehirisa tsirairay avy zay nafo fotoana tamin'nity androanin'io izao jesosy malalo tena hoe isotro amin'izany loharano izany ary tsy angetaeta mandrakizay ka dia misaotra tompo malalo ho anao rery ihany de sotra voninahitra hatramin'ny talao indrindra ka ho mandrakizay halleloia amen halleloia mankasitraka azy horavavitsika tao anatin'izay vavaka tena matsiro sady mamy izay a andriamanitra manakarepasoavana nery avana ry izy mirahavavy amaly fitianareo a de mitombosa de mitombo fasoavana hatrany an-trany amin'ny asan'andriamanitra tahiny tompo de nareo koa ane a efa vitako ny famonjenanareo fa de mijoroatra ny farana mirena tsara de aza miofo anao ira fideranaanaky telotsika amaranantsika ny fotoana androany ny anakiroa fidiny mampionona ny anakiray farany amaranantsika azy a de rehefa manontaninareo anaty commentaira hoe inona nira tianareo a de zay manoteny voalohany ohatra zao nareo de miteny a rehefa miteny anareo a fa zao loha tsika de araka amreto groupe zay maharesireto a ao anaty ira fiderana anakiroa de ny anakiray amarana tsika azy rehetrarehetra ity fotoana androany ity a ho fotoana tena hotsarovatsika manokana ty fotoana ity ndao ary a tahiny tompo aritsika rehetrarehetra lasa arytsika halleloia
ya tanana wan Jesus ika na tuka tano an ya nen sabin ojo smart sa taika tuli basa ti mietsika si mietsika na ira be alo si ma pina li mietsika si ka pina dare ai tanan fide rana leona di manta nen sabin na namarana ste de nen sabin na kune lum ka sawa raikta ira na iti san te aurina se ya ira se anga ta na rufa rifa mtina na rua ma zuma ta ka ira mzei te se fanga ta na ira mi chapu rubi na mama na tsiya fuko na. Thank you.
mia de mich, haleluya. Nareo telo mianaka ny namarina teo dia nareo telo mianaka ny manomboka amin'ny fidirana farany ity amaranantsika ny fotoana atomboka izy telo mianaka. Io koa mbola tsy tafiditra anaty groupe Semares io olona io a. Fa olon-kafa mihitsy io anaty pub mihitsy io fa tsy any amin'ny groupe Semares akory izy iny. Ao ary ialatsiny amin'ilay sary fa pub moa iny lasana dia tampoka ialanatsiny. Eh izy telo mianaka volombonina ideran'Andriamanitra lasa tsika io ny ina famel amarantsika fotoana dia izay azonareo atao zany dia atao izay azo nytananareo atao amin'ny fideran'Andriamanitra anatsika voninahitran'Andriamanitra izy telo mianaka mahafinaritra ny tsikitsika Haleluya. Amen.